Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana hatrany no andorana anao ny mety toetry ny andro indray ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary raha finina dia ho maina amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy ankoatran'ny aty manodidina Maroantsetra sy morontsiraka ny Analanjirofo aty moa no mety ahitana orana kely ao anatin'izay 3 andro izay fa ny ankoatran'izay dia ho maina tanteraka fa ny rivotra kosa no somary hangatsiaka ao anatin'izay 3 andro izay. Ny maripana izany dia antonontonony raha ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany na dia eo ara ny masoandro mibaliaka. Hojerentsika amin'ny antsipiriany moa izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia mandrahona aloha izany ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Sava ary mety arahana orana malefaka izany indraindray. Toraka izany ihany koa mandrahona ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia iny ka hatraty amin'ny faritra Diana aty. Fa ny ankoatr'izay dia efa handimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa raha ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola mitoetra hatrany aloha izay orana izay aty amin'ny Maroantsetra tapany avaratry ny Analanjirofo iny. Aty amin'ny faritra Sava kosa dia mbola mandrahondrahona hatrany, mety arahan'orana malefaka aty amin'ny morontsiraka. Misy tandrifin-drahona kely aty amin'ny farany atsimon'ny faritra Diana aty raha toa ka mandrahotra ny mandrahona ny faritra Diana manontolo. Ny ankoatra izay kosa dia mbola hifandimby hatrany aloha ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny izay rahampitso izay ary dia ny mafana indrindra aloha dia faritra Boeny 35 degré celsius manodidina ny 22 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny aty amin'ny faritra afovoan-tany aty, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 32 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Toy ny toetry ny andro ihany ary raha ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola mitohy maina amin'ny ankapobeny faritra maro manerana ny Nosy, somary mangatsiatsiaka ny rivotra, mandrahona hatrany aloha ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Sava. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny Alatsinainy kosa indray dia 22 ka hatramin'ny 25 ny faritra afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Sofia Antsohihy 34 degré celsius. Amaranana ny toetry ny andro ary dia ho an'ny talata mbola maina amin'ny ankapobeny faritra maro manerana ny Nosy, mbola somary mandrandrahona hatrany aloha aty amin'ny avaratra atsinanan'ny Nosy aty, hifandimby rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 ny faritra afovoan-tany, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 32 no mihoatra kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy rehetrarehetra iny. Ny mafana indrindra dia faritra Sofia hatrany 35 degré celsius. Dia mankasitraka anao hanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny météo manaraka indray ary veloma tompoko.